Voalohany izany aloha, ao amin'izany volobe izany aloha tsisy anisina chrome na kely fa lomboka no misy satria hafa anie natao volobe e, fokontany hafa ny volobe, fokontany hafa ny lomboka fa marina anatina commune anankiray ilay izy fa fokontany anankiroa samy hafa mihitsy ireo, anankiroa samy hafa, commune iray fa samy hafa, dia diso tanteraka mihitsy izany ilay hoe volobe, izany izany tsisy anisina chrome na ny kely. Chrome anefa zavatra lazaina fa lomboka no misy. Zay, io no teneniko amin'ny teneniko amin'ny ministre omaly ihany zany teneniko aminareo ohatra amin'ny conseil atao koa. Ray zay. Deuxième point, lomboka io koa zany an, périmètre ny Chroma. Chroma zay société d'Etat fanjakana 100% fanjakana io zany an, any tokana hoe société fanjakana. Tsy maty an, fa misy any amin'ny ataontsika hoe 30 taona lasa fa tsy maty, mbola mivelona hatramin'izao. Dia Chroma no tompony io. Dia ny Chroma tompony an, dia atao hoe permis de recherche ihany koa zany ilay izy ny an'ny Chroma. Izany hoe mbola tsy azo trandrahana izany fa hoe permis de recherche fikarohana. Fa Chroma no tompony koa zany. Deuxième point zany zay. Troisième point indray koa, ny olona izay nandeha tany, diso tanteraka koa ny hoe chef district an'i Toamasina faharoa, député an'i Toamasina faharoa, diso tanteraka koa. Tsy ireo no nandeha tany fa député Fenerive-Est izay président ny commission mine no nandeha tany. Tena diso tanteraka izay teneniko tamin'izy hoe di zavatra izay marina ihany moa zao lazaiko aminareo zao io. Diso ta- za tsy hoe za tsy manao avocat an'ilay olona fa fantako ilay zavatra nandalo nisy tao. Dia izay ny tany miaraka amin'ilay opérateur izay andeha hijery zavatra amin'ilay lomboka fa tsy ilay volobe hoa diso tanteraka mihitsy. Dia izay zany zavatra nisy mikasika an'iny tena dia zavatra tsy marina mihitsy zany ilay hoe volobe fa lomboka. Misy ilay zavatra fa diso ilay tanàna, diso ihany koa ilay olona.